Ampifaliana ry havana malala amin'izao sabotsy anomana fompanantsika izao hiatrehana ny apitsokoa ny faranisika ny tenin'Andriamanitra fiainantsika izany ary fandraisantsika ny afatra tsara omeny tompo antsika ho voninahitra ianarany. Ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ny ankehitriny sy taloha ary ho avy ary avy amin'ny fanahy fito izay eo alohan'ny seza fiandrianana ary avy amin'ny Jesosy Kristy vavolombelona marina sy lamatoa amin'ny maty ary lehibe amin'ny mpanjaka amin'ny tany. Amen. Sabotsy 12 aprily 2022 ibajenantsika aloha hevitra hoe velona ny tompo. Andeha ry havana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Jehovah, ideranao mpanjaka rehetra amin'ny tany, fandreny tenin'ny vavanao izy. Eny hirany amin'ny alalan'i Jehovah izy, fa lehibe ny voninahitra Jehovah. Fa na dia ava Jehovah dia mijery ny ambany toetra ary mpiavonavina fiatany eny lavitra eny. Na dia andeha eo amin'ny fahoriana azaho dia melilay ianao. Aninitra ny tananao anohatra ny fahatezerany fahavariko ianao ary amonjy ihany ny tananao ankavanana. Jehovah, nao tanteraka ny amiko. Jehovah, marak'izay famindramponao. Aza mahafo ny asan'ny tananao. Amen.
andeha hivavaka isika. Andriamanitro ny fanantenana ianao, mankalaza sy midera me voninahitsy narinao masina izay. Tompo, mahatsiaro teny izay fa mpanota ko mandoariko ianatrehanao, miaiky ny fahadisoanay, mamondrafo aminay ary mamelahany olikay. Fa namasino, midira, manjaka ty anatinay, amin'ny finoana ny teninao, mitondra famonjena, ka anafisanay evozaray amin'ny finoananao. Fa mivavaka amin'Andriamanitra verina izahay. Aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay novanay izany mivavaka izany. Amen. Ravana malala mofinainao antsika amin'ny teny ity dia hitanao amin'ny bokin'ny Apokalipsy. Apokalipsy 2:20 ny 1 ka hatramin'ny 5. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Ary izy naneho ahy hoy ny ranonaina, mangano hany tahaka ny vato kristaly, nivoaka avy teo amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra sy ny zanak'ondry. Teo voan'ny lalambeny, ary teny an-daniny roa amin'ny ony nisy hazonaina mamovo roa ambin'ny folo samihafa sady mamoy isam-bolana, ary ny ravin'ny hazo dia fanasitranana ny firenena maro. Ary tsisy ozona intsony, ary seza fiandrianan'Andriamanitra sy ny zanak'ondry eo aminy, ary ny mpanompony dia hanompo azy ka hita mitavany, ary ny anarany dia eo amin'ny andriny. Ary tsisy alina intsony, ary tsy mba mila fahazavany jiro na fahazavany masoandro izy, fa ny Tompon'Andriamanitra no anazava azy, ary anjaka mandrakizay izy. Amen. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesosy Kristy mpamonjy antsika, tonga hitatsy hamonjy ny very. Nofinaina ho antsika anio ka niraisika teo. Apokalipsy 2:20 ny 1 ka hatramin'ny 5. Dia izao anambaran'Andriamanitra avy amin'ny Jaona, ilay apôstôly nanoratra izany, mamarana ny fahitana niseho tamin'ny Jaona apôstôly ny bokin'ny Apokalipsy 2:20 ry havana. Tena feno fanambarana momba ny mahatsara ny fiainan'ny olona eo amin'Andriamanitra ato amin'ity teny ity. Io ny voalaza, isy ny ony ranonaina ho an'ny olona. Tsy afaka misaraka amin'ny rano ny fiainan'ny olombelona amin'ny maha-olona azy. Fantat'Andriamanitra indrindra izany ka rehefa nanomana ny tanàna masina andraisan'ireo olona mendrika olona miaraka aminy izy, dia tsy nataony ambanin-javatra akory ny rano. Rano izay mihoatra noho ny rano fantatry ny olona satria ambara hoe ranonaina. Milaza fa tsisy fahabangana velively ny filan'ny olona rano. Isy ny azonaina, izany koa, isy ny azonaina. Mampatsiaro ny toe-javatra ny ainan'ny olombelona voalohany atao amin'ny sahidena ny filazana momba ny azonaina. Saingy tamin'izany dia tsy nahinan-katosina nanaja ny tenin'Andriamanitra ny olona ka narian'Andriamanitra. Eto kosa dia manarina izany fahavoazana izany Andriamanitra amin'ny alalan'izao azonaina izao. Vonana vao ny fitondran'ny olona ao amin'ny indray izy amin'izany. Izy eto koa ny hoe tsisy intsony ny ozony, izany koa ry havana. Noho ny faharatsiana sy ny fahotan'ny olona dia voaoziny izy ka nandairany fahafatesana. Rehefa nanavao ny fanekeny kosa nefa Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy dia nanaisotra izany. Afaka tamin'izany ny olona ary tonga olom-baovao indray izay rehetra ao amin'ny Kristy. Azo koa ry havana, ny Tompon'Andriamanitra no fahazavany mandrakizay. Inona moa ny fahazavana fantatry ny olona mihoatra amin'ny masoandro? Mihoatra noho izany ny fahazavan'Andriamanitra. Izany ry havana. Ry havana malala, anambaranao ny tanàn'Andriamanitra izany. Ilay iainanao amin'ny fanantenana mahatonga anao hivavaka io. Fa izany ambaran'Andriamanitra amin'ny alalan'ny Jaona izay nanoratra izany, ka azonao mandinika ny tenanao. Raha izany ry havana, ho voninahitry'Andriamanitra. Amen. Dia hivavaka isika. Tompo, misaotra mofinaina ny menao anay izay milaza ny amin'ny Jerosalema vaovao.
fa isy ny ranonaina ho an'ny olona sy ny azonaina ka sisy intsony ny ozona fa ny tompo Andriamanitra no fahazavana marak'izay. Vavaka aminao izay tompo amin'ny tompona ny tsara sy vahoakanao anatrika fampavahana rahampitso alahady. Mbotombony olombonjena izay mino anao. Tompo, manotenao anao izay ary manavao izany koa ka miaraka aminao amin'ny androm-piainana rehetra. Dia io ny faharoan-tenanay ho anao amin'ny fiainana amin'ny famonjena dia ny teninao Andriamanitra nataonao anay. Tompo, io ny firenay, iasaony nosonay, hombanao ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka nasitranao ireo marary rehetra. Amparezinao ireo manamanjo, anohanao ireo marivo sikola ihany koa ary aminjianao ireo manitra sy sahirana. Isinjovanao ireo ny ampigadrana. Io ny asa sy ny fiazakazanay, ny fianarana, ny fikasana tsara rehetra, ny hoavinay. Ny vavakay dia teo anaran'i Jesosy Kristy mpanavitra ilay fantsangana tamin'ny maty ary nampianatra ny koa ny vavaka manao hoe: Ranay ao izay ny an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Mihona an'io izy anona sahaza ho anay, ary mamela ny erikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra marak'izay. Amen. Raisa finoana riavana andrijo zany natolotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Hitanao ny Jehova ka ambinina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra ny ianao, tahaka ny anambinana ny fanahinao ihany. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina.